Allo, salut daholo e! Salama daholo! Aleo tonga dia tena anjaraiko variana mijery an'le le filankevitry ny minisitra eto an, le miaraka amin-dRajoelina reto, fivorian-dReo Ambohitsirohitra. Zao zany an, efa 9 andro zay an, ny taona vaovao no tonga, de tsy haiko hoe tara ve vao miteny anareo hoe bonne année 2025 an? Sa tsy maninona na tara fa tsy maninona atao hoe bon janvier ary e, rehefa tara ihany an! De ino moa zany fa de ny taona miova foana io an, miakatra foana io an, ny taonantsika koa miakatra foana an, ny zavatra teneniko angamba de ohatran'ny nosoratako tamin'ny rehetra rehetra hoe santé a, réussite a, zay ny ligne de mire antsika amin'ity 2025 ity an, zay ny devise tsika amin'ity 2025 ity. Zay. Nefa dia tsy miandry ela fa manjary iray andry andry eto taraiky be a. Hiditra amin'ny raharaham-pirenena tsika. Mivory moa zany zao le minisitra ato, mivory zany ny minisitra sy ny mpanohana ny Rajoelina rehetra zany tamin'ny omaly. Tao daholo ny tete de con rehetra rehetra dia manao hoe tsy manaiky ny fanakorontanana ketrehan'ny mpanohatra. Tsara rehefa manomboka mifezaka aloha dia efa tsara. Efa mifindra le tahotra. Fa zao fotsiny an, za tsy te hi-critique an'le mpanohatra intsony, azonareo? Satria mbola be dia be zavatra tsy milamina ao an. Tsy te hi-critique an'le mpanohatra satria manjary manakivy an le olona efa vonona sy le efa mba tonga saina. Nefa na izany ary an, asiako teny kely ihany satria za tsy te harary irery eto, zay no mankarary an'ireo namantsika sasany rehetra ireo an, tazominy ao am-pony ao le alahelon-dry zareo, fa ny ahy aloha tena tsy maninona ataoko kely fotsiny tena miala tsiny, asiako teny kely fotsiny an, mba hazava tsara amintsika hoe inona ny antony mahatonga anah miteny hoe ajanony an, Ajanony le cinéma anisany a, de ajanony ty film efa nandeha ty, zay moa filazantsika azy. Satria moa zany izy mandeha le hoe aoka tsika hijoro a, de aoka tsika ho sahy a, aoka tsika tsy hatahotra. Zay zany le antso, le antso tsy ataoko hoe le antso efa hatramin'izay na efa ela be fa zay le antso fotsiny de efa ampy antsika an. De eo ary nefany a, mihaino ny tenin'ny président Ravalomanana ahako. Efa natao nandray micro izy nanao reportage ni-interviewena hoe zao no nataony hoe efa niantso aho izy izy, efa niantso zahay a, fa rehefa tsy mamaly ny vahoaka de samia mieritreritra. Zay zany no teneniny. Miantso ny rehetra izy a, mi-joindre ny team. Eo zany tsika dia efa eo tsika dia efa fasika, eo tsika dia efa tsy vato. Azonareo moa? Fa ezahana moa zany le izy hoe ataovy rangaha, ataovy zay anaovana firaisankina, tokony hirahiny tsika et cetera et cetera. Mijery mianja miara-mononja nefa anie a! Efa mijery miara-mononja nareo, eo amin'ny coin an'ny télé eo misy sarin'i Siteny, de misy croix eo amin'le sary misy soratra hoe tsy mila Siteny. I Siteny zany amin'iny nefany a, deuxième homme ny mpanohatra. Tsy lazaiko hoe vice président ny mpanohatra. Dia zay le soratra eo hoe tsy mila ny Siteny. Amin'izao fotoana izao mangataka, zay zany dia zay zany dia ho hitanareo hoe flou le zavatra hoe inona ary zany ny tena revy ato amin'le mpanohatra. Zao ny mpanohatra mangataka ny 13 mai, eo omeo anay ny 13 mai. Io tsy vao androany a, tsy vao omaly a no nangataka an'io 13 mai io a, efa fantatra ny valiny. Fantatra ny lazain'ny fanjakana, fantatra ny ho lazain'ny préfet. Azonareo moa? Dia io tonga hatrany amin'ny le hoe, lasa tonga hatrany lasa miteny teny foana, tonga hatrany amin'le hoe andao hanao ray sy ray ary. Dia hoy zay hoe efa tena mba sérieux ve reto bandy reto? Sérieux ve reto olona reto? Za ve ny politikanao hoe andao hanao ray sy ray? Andana ange miteny amin'ny SADC, dia andana miteny amin'ny ONU, dia andana miteny amin'ny Union Européenne hoe efa nangatanay hanaovana ray sy ray ny fanjakana, tsy miezan'ny olona hoe samy adala ireo. Fa dia zao, ataontsika hoe vonona ny ady an, vonona ny ady zany ny mpanohatra, ok. I raha tsy vahiny nefa eo akaiky eo vao avy mandray micro i Rina de i Rabi Siteny an, Rabevahiny koa mandray micro, mpanohatra koa i Rabevahiny an, de miteny izy, tsy aleo ve miresaka ozy izy. Aleo ve tsy aleo ve mifampiresaka? Président Ravalomanana koa niteny an'izay. Tokony hifampiresaka ny mpanao politika. Ô rangahy ty, efa tsy leran'izany intsony izao, efa tsy leran'izany intsony izao, fantatra tampona ve ny masonareo na matapona ve daholo ve ny masonareo hoe ny zavatra misy eo amin'izao fotoana izao. Tsy any amin'ny fampiresahana intsony izao. Za moa tamin'ny décembre iny teny hoe zay ny tapaka indrindra aloha andeha fety Marco. De zay ary. Fa tena mbola tsy takatry zareo mihitsy hoe tsy hita ny mahazo an'le vahoaka. Tsy hita ny mason'ny isany ve ny mahazo an'le vahoaka amin'izao fotoana izao. Za tsy miteny hoe fianakavianareo na ny zanakareo a. Ny anareo sira fa mandro reo a, sira reo fa mihinana. Fa le vahoaka mitaraina pour de vrai. Fa tsy le vahoaka mandray micro de eo manao de maka bus loza. Fa le vahoaka mijaly. Ao Antananarivo zay misy an'le hoe lasopy commando. Alefaso eo lasopy commando, alefaso eo vilian'ny zanakareo raha inona an'ireo. Fa zany no hanin'ny olona am'zao, tena sakafo n'importe quoi. Fa soa ihany, soa ihany ozy ah, fa mba nisy lahateny ah nataon'olona anakiroa amin'ny mpanohatra, zay no mba nahafinaritra ahy kosa aloha ary tena manome moral le izy ah, mampisokatra ny sain'ny sasany, mampisokatra ny maso tanteraka. Ny anakiray ny tenin'ny secrétaire général ny tim, Rina, de efa niteny izy hoe leo, tena leo aho ozy izy. Zay no tenenina. Fa tsy hiteny intsony aho. Fa raha ny kabary natao teto sy ny lahateny natao rehetra hatramin'izay a, nampiova an'io fanjakana io, efa niova io. Raha ny kabary rehetra natao hatramin'izay, na ny ampongana an'ireo bandy ireo a, efa niongana ireo. Fa tsy any. Ny olona faharoa, solontenan'ny HVM, izay isaorako be dia be iny bandy niteny tamin'ny HVM iny rangahy iny, miala tsiny aho. Izao no teneniny, ataovy aloha izy izay hanisy ny firaisankina ato amin'ny mpanohatra, fa rehefa mahay miray hina ato amin'ny mpanohatra, tonga manatona antsika ny vahoaka. Et c'est ça le zavatra. Zay tena mazava be. Soa fa nisy an'ireo. Ary za matoa miteny aminareo hoe misy mi-deal ao aho de misy mi-deal ao zay, fantatro. Zay no maha-mpitrainina an'io zavatra io. Misy natao tena inona ny filazantsika azy, ampandradrisa fotsiny. Zay ny asany ato amin'ny mpanohatra. Misy mi-deal ao aho amin'ny fitiavam-bola, misy mi-deal ao aho amin'ny noho ny tahotra. Fa bon, zay no teniko hoe aleo ajanona le critique ny ny critique ny mpanohitra, manjary manahirana be manakivy an'le manakivy ny olona efa hivonona ny ady. Zay. Fa efa fotoanan'ny action zao, zao antsika ny fotoanan'ny action zao a, miteny an'izany mampita an'izany any amin'ireo rehetra ireo, inona no navalin-dralao? Aleo hiandry ny valim-pifidianana ofisialy any ben'ny tanàna. Putain. Dia aleo hiandry ny ino ty anankiray ty loi des finances 2025. Zay vonona zay, za vonona aho. Fa ni-bloquer-na foana hatramin'izay fa raha hatramin'ny volana vao lany Rajoelina mipetana iny aho voa. Zakanay iny. Fa amin'izao fotoana izao a, sarotra, sarotra ny mihambo fa tsy vitan'ny hetsika anankiray io ary tsy vitan'ny olona iray. Ny nandrava mandrava ihany, vita ihany io, rava ihany io. Fa i riposte ireo a, eo ny mafimafy. Fa mba hialana amin'izay, izay ny ilana an'le firaisankin'ny vahoaka miaraka amin'ny tafi-bahoaka. Tafi-bahoaka hoy za fa za tsy miteny hoe gendarme. Mitodika amin'ny maramila, mitodika amin'ny maramila zao miteny zao. Ireny tenin'ny jeneraly bomba ireny, hoe ianao fa tsy haharesy miaramila, misy antony ireny ary ny tena teny efa nofidiny ireny, teny efa nomaniny ireny. Tadidio tsara, enga anie mba tsy hisy, fa rehefa tsy miaraka amin'ny vahoaka isan'ny tafika ireo, Dia iny Richard Bomba iny, Richard Bomba iny no lehiben'ny foloalindahy atsy ho atsy. Stratégie an'ny gendarme izany, tsy mila afenina izany. Alefako ho an'ny tafika rehetra ao amin'ny caserne izany resaka izany. Fa ny be kibo sy le be galona sasany ireo efa efa au courant an'izany daholo ireo. Efa manomboka miseho, efa manomboka miseho ny fihetsika, ny plan. Ny fihetsika tsy normal. Efa mandeha any ny feo. Zay le izy fa de zay vonona, zay vonona plan A miaraka am bahoaka io. Raha hoe tena hirahina tsy misy cinéma ajanony le cinéma anareo mpanao politika ao de ndao. Zay ko mbola prêt zay am plan B. Fa manontany fotsiny hoe hanaraka ve? Hanaraka mbola hanaraka an'le hoe miandry ny valin'ny fifidianana ny ben'ny tanàna ve? Io nama tsy Antananarivo Madagasikara akory e! Milaza eto aho a, fa raha eo Rajoelina, ajanony le cinéma mihitsy e, milaza anareo fa tsy Rajoelina mihitsy, na le 40 voleurs reo, tsy reo mihitsy. Tsy misy raharahian'ireo any, tsy misy raharahian-drahalahy ireo any vahoaka mihitsy akory, na ray ary. Fa efa midinika mihitsy ireo hoe samia mandroba, samia mandroaka izay azo rangoitina aloha fa tena fantany fa tsy haharitra izy. Izao ny atao hoe tena lalao amin'ny tsakitsitsy amin'izao fotoana izao. Izao tsika Zao raha lasa miantso an'Andriamanitra daholo na ny na ny fanjakana na ny mpanohatra. Aza ampidinina amin'ny politika le Andriamanitra e! De iny ny hitan'ny vahiny de tapitra miditra ao amintsika daholo ty fatin'olona rehetra eo amin'ny tsary fatina Sénégal, Gabonais ty ry olona mpiandry omby avy any aminy any lasa mpivavaka lasa profeta aty amintsika, lasa mpanao fahagagana, lasa mpanasitrana, de iny koa le gasy tonga de mitsipatsipaka ery ananiny ery. De manantena ny hanan-karena tapitra eo. Satria avelan'ilay boay kely hiditra. Amin'izao fotoana izao io rano mafana may. Afo ary, afo ary, afo. Normal ireny, normal ireny fa ataony ireny fa misy volamena any ao ambadika ireny. Tsisy olona nandrehitra an'izay hatramin'izay hatramin'izay izao maninona misy mandrehitra. Zao zao ry zalahy vao zao ry zalahy vao miteny hoe hampiasa ny inona ny anaran'ity le fatina fahitan'ity le hoe CCO, cessez le feu. Hatramin'izay tsy nisy. Zao vao andeha hampiasa an'izany. Fa io farany an, raha mbola malagasy ianao, zay no tena tiako tenenina e, raha mbola malagasy ianao an, de jereo ny firenena. Tsy ny fanjakana na Rajoelina mihitsy na 40 volets ireo akory no tena hoe problème be, tsisy dikany ireo. Fa mbola misy, mbola misy ny karana, mbola problème hafa zay manana ny stratégie-ny koa ireo. Iny mbola fanadiovana hafa koa iny. Ny sinoa moa izy iny dia efa, ny sinoa efa tsy hita izay anaovana azy fa efa, efa nahavita temple ngeza be ao Andranovelona io. Dia mbola misy ny silamo, respecteko, respecteko ny religion. Fa ny tonga amintsika ary silamo amin'inona? Islamiste bany djihadiste reo. Soa ihany fa efa nisy voasambotry ny amerikana, ndana anontanio ny amin'ny ambassade ny amerikana, soa ihany fa efa nisy voasambotry ry zareo. Fa le gasy zany tsy mahita an'izay. Ary tsy henoheno mihitsy any ambanivolo rehetra any, any ambanivolo maromaro, mitondra faisana daholo anaovan'ireo azy. Fa raha za, za tsy miteny hoe zay tianareo fa zay tiantsika io. Zay efa engagé, za efa engagé. Zay vonona ny ady amin'io. Fa manjary mizarazara. Ka zao na tsika miady a, na tsika manaiky a de mizaka. Na miady a amin'ny fitambaran'ny hery rehetra rehetra. De mino fa zao kosa nefa mila mivoaka mandresy. Fa sao de manao kitoatoa fa tonga de ho tsiponin'ireo tsirairay eo. Mivoaka mandresy tsika de manarina ny firenena rehefa avy eo, mbola tsy tara akory. Avy eo anao afaka ferana hoe feranao d'etre malagasy n'aiza n'aiza alehanao. Na hafatra ho an'ny politicien ny any teneniko ty, hafatra ho an'ny politicien, tsy misy politika ao Madagasikara, tsy misy demokrasia ao Madagasikara, tsy misy inona tsy misy lalàna ao Madagasikara, tsy misy droit de l'homme ao Madagasikara. Raha tsy après ny révolution ny vahoaka malagasy zay. Tataovy ao anatin'ny lohan'ny politicien reo hoe milaza mahay, milaza manampahaizana, milaza an'izao sy zao, tsisy n'inona ao anatin'ny lohan'isany. Tsisy zavatra vanona raha tsy misy révolution io a, raha tsy zany io baikily mijanona eo ireo jiolahy rehetra eo. Dia noho izany aza mifandrebireby. Zay. Passer à l'action, zay sisa ny solution-nao dia miditra révolution. Ireo tapahako eto fa manomboka manomboka miakatra manjay miteniteny foana eto. Miontsika tsy afaka fotoana fohy. Salut daholo.